Inona indray ary izany atao hoe firaisan-kina amin'ny soatoavina malagasy? Ahitantsika ny anarana hoe firaisana fitambaran'ny olona ho iray. Ny fototeny iray midika hoe mitambatra tsy misaraka. Ny firaisan-kina izany dia fitambaran'ny olona iray miara-misalaha sy miara-mitondra enta-mavesatra. Ny firaisan-kina dia fanekena fa tsy mahavita tena irery ny olona fa mitombo sy mahavita zavatra bebe tokoa rehefa miaraka. Ny hery mifangaro tokoa no mahavita zavatra. Samy manao ny anjara birikiny, tsy misy miala, tsy misy mialangalana. Mifampitondra amin'ny mavesatra, tsy avela ho irery ny oza sy ny mijaly, manangana toe-saina hoe izaho sy anao. Io no fototra ny fanorenana ny olana misy, ny mosary, ny rivotoza, ny krizy ao amin'ny firenena, ny fahantrana. Amin'ny malagasy ny firaisan-kina dia saina iombonana mampitsangana fianakaviana, fokon'olona, tanàna ary firenena iray. Ny firaisan-kina dia soatoavina iorenan'ny fitantanana ara-tsosialy sy fampandrosoana maritra. Fandrindrana fitantanana mirakitra fandraisana anjara iombonana, fampitoviana vitana sy fidirana amin'ny tolotra tsy avela hisy ho ambany zavatra, fampiroboroboana ny asa iombonana eo amin'ny rafitra sy ny vahoaka, fanamafisana fitokisana amin'ny alalan'ny fizarana mitovy sy mangarahara. Firaisan-kina izany no miteraka fitoniana, fampandrosoana ary hery ara-pitantanana maritra.